Aferan-dakisa dia penin'i Randra. Ahenoanao ny feon'i Sabine, Vatosoa, Zo miaraka amin'i Ratsim, Dery, Christian, Justin, Lucien ary ny mpanoratra. Nandray feo Christian Rakotonirina. Goaia re izany, toa tonga tapitapoka any izany, aia ny voan-dalana? Salama ve aloha ry Lenesta? Ny arahaba tsy vita akory ko voan-dalana voan-dalana. Tsara ihany koa, salama ve, tonga soa dia inona ry vaovao? Ohatra mihatsara ihany any lany ty seheno ty izany, aia tsy hiraikiraiky razafilahy, ohatra mampate hagnehatra izany ny fifiny. Tena io angamba ro aoka re Ranesta. Ko aia ny mofo lava aia sy ny kileladelaka. Ao fa vao hanao kafe aho hinanana azy. Ary hoatra mandinidinika ery aho Ranesta izany. Fa misy inona? Sa misy inona mare fa dia mieritreritra ny faty atoko Razafilahy ihany aho. Izaho ve namako. Maraina any Ranesta fa aza mirediredy eo. Taona taona ho atao marezaka mehana moa. Razafilahy ve nety? Mahamazisy nefa dia afa nibaradaka ihany fa lay karo. Andralahiko a! Re vao hoe nandro izao kafe izao, alao moa aloha halaiko aigny ny anao. Hoa ataoko hoa tonga ato agnao. Marina re maharay lamba igny fa ahiko vao ho ato am-pandriana dia hisongarigny ahako ety. Mipetraha tsara lay nesta fa za behivavy eo a! Ko le ramose barinao any hoatra matahotra vehivavy. Inona ary zao ry mba morse hafa natsipin'i lery taminao inona? Ay dada zafy ay a! Hoatra hihinana ambanin'ny masony se mandray tagnana anao raigny. Hay se! Mehezako malakolako. Agnao moa aza miteny gasy revo eo izy sy ramose hijereny izay ataony. Asehoy hoa mba mpampianatra ahay ry mendrika an'izany mpianatry ny université izany. Moa sao tsa tianao indray moa ramose e? Fa ve moa efa nilaza tamin'ilay Nesta ho tia an'igny? Ny fijerinao mare dia fantatro. Ny fijeriko magnino? Ny maso mijery fitaratra vita e, ny hevitra anatin'ny fo eo no hita, vinaky eo daholo na ratsy na tsara fa i Mose Bary ro olo-malala fa Razafilahy dia lehibe adala. Fa maninona anefa ny fijeriko izao? Maninona ny fijeriko an-dRamose Bary? Fijery hoatra maha te ho tia re. Maha te ho tia maninona? Ary ny fijeriko an-dRazafilahy? Hoatra fijery tonga dia misy pozim-boalavo izany. Soa ihany aloha folombelogno igny fa re voalavo igny afa matin'ny masonao ela. Ko inona re ry vaovao? Ie, misy vaovao tokoa le Nesta, misy vaovao be. Vaovao inona re? Vaovao tsara ve moa vaovao ratsy? Ny datin'ny mariazinareo sy ramose ve moa ny divorce anareo sy ingahy Zafy? Ny vaovao lakisako zafilahy aho zafilahy. Oh ka f'izay le nofiko. Io ary. Soa ihany fa navadiko ny ondako fa re vao miverigny igny nofy igny se hariva ao raha. Nofy inona? Tsy fantatr'i Lenesta akory izay zavatra ho lazaiko ko ao raha ao raha. Ka eto ary ny teninao madama Andrabary a! Hein! Ary mba mody sataitra aza taho madama Andrabary. Andraso moa fa hataoko ho indray izao madama Andrazafy sy ato eo re tsy manongo io. Tonga tao amiko ny polisy omaly maraina. Polisy inona? Ty mandainga. Le polisy nisambotra ireo jiolahy nangalatra ny lakisa re. Inona ry ty? Aza mba mifamingavinga kely a! Aho indray ro mba ataon'i Lenesta ho ry ty eo. Dray! Azafady tokoa marina. Inona tsara ho madama Andrazafy? Polisy? Ndray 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 izay ary ny an'lah. Aoka fa maharary aho fa aza tsongoana. Kay ty hoa aza miteniteny foagna fa mahatsiravina. Eny ary re madama Andrabary a! Io indray fa tsa magninona. Aoka fa mazava, vita ny ady ramose a! Fa polisy nagninona hoa? Koa le Nesta anie magnagny sa misy iresahana azy e! Ka afa hitako tamin'ny nofiko hoa fa hisy fahasoavam-be ho avy Ary noho ny fahatongavan'ny taolam-balin'ny tompoko vavin'asa ety an-tanàna io. Maraina aloha. Koa lazao ary moa. Nisy polisy roa tonga tao an-drano omaly maraina be. Polisy vavy ve moa polisy lahy moa polisy mianadahy? Le roalahy nanao ankety tamin'ny fisamborana an'ireny jiolahy rainy. Ko mitady ahy homena prime ve ry zareo moa manakory? Prime an'ity inona? Ko aho any ro tena favori tamin'irainy fisamborana irainy. Ho fotorana amin'ny zavatra nataontsika tao anaty lakisa ko prime aho prime. Ie, dia miomàgna tsara fa hiantso anareo sy ramose ny nahatongavako. Hiakatra agn'Antananarivo indray ve? Ie, dia efa miomàgna tsara fa le Nesta no favori tamin'ny fampidirana ny tompoko vavinasy tao agnaty lakisa. Aiky! Aho angaha nikasika mihitsy tamin'igny? Asa moa lohako, fa dia efa magnonofisa tsara aloha sy hariva amin'izany mivantiondana izany e! Sao dia hifaragna agny Antanimora ity raharahan-dakisa ity? Ah, mare sa nagnonofy izany toko. Sa navadiko izany taoko ny ondako mba hafika fotsiny ny ahy le teo ko vianaro hiakatra agn'Antananarivo agnareo. Asika telo ko agnareo aho agnareo. Asika telo ia? Aho re de agnareo sy ramose. Ko nahoana mare re lefra ro ferina? Fa i lefra ve ro tagny tamin'ny fisamborana an'i Rainjiolahy raigny? Sa izany mare fa aho otra sa mahahodiny any vary vao. Misy raha ohatra mibilisatra izany aho ao amin'ny ila-kiboko havia ao. Mikisakisahana aho sao manohina ahy. Inona indray ity mody be fika ity? Tsy hahafika izany mare fa tena marina. Ataoko hanina fototr'aretina hono aho izao hotsy ny k'ahy Zafy. Aretina mitaiza. Izy mako ro hampagnoriko azy rehefa mitady hihetsika ohatran'izao le izy. Aza mody mandainga eo Ranesta a! Fa se tapiny mihinana dia manasa lamba fa hiakatra indray isika. Moa marary sa mahinana kafe sy mofo dipaina ve izy izao? Ny vary soa ro fady azy fa re kafe sy mofo sa magninona? Somary atao be ronono zay aza ny kafe hamparitaka anle hoatra mivangongo ato zay. Agnareo ry mandehana fa sao sahirana agny aho koa. Sa misy an'izany le nesta fa asika telo ho aho ro hiakatra agny. Asika ro mahalala ny fandehan'ny raharaha rehetra tagny. Agnareo sy ramose rery mare ry mandehana. Ny ahy angaha misy tadidiko koa raigny tagny raigny. Tsy maintsy miaraka aminay le Nesta fa mila mitandrina tsara amin'izay zavatra ho lazaina se tonga agny. Tsa ho agny aho koa, ny ahy ataoko tsa fahaizana mitandrina izay ry nenaignako tamin'ny fianarana. Isan-kariva mako asian'le kala vavy ramose-nay izay soratra ho tsa mitandrina ihany ny solaitrako. Milaza zavatra tsy nahy amin'ny polisy eo agny aho, sahirana eo agnareo. Zavatra tsy nahinona. Fa ny fampijalianareo an-dRazafilahy retsy retsy izay moa dia ingahy iray no fery miaraka aminareo agny. Sady dia izy ihany ro nagnome an'le hevitra hoa atao ao agnaty lakisa. Sa misy an'izany hoa fa le Nesta ro mandeha. Andraso ao fa haka nono sy ny kafe sy ny mofo. Haingana ary fa hoatra azo azy se hoy sakafo mofo lava ro hohanina ko. Dray! Loza ity marina. Inona ro hevitra? Izay vao higadra ialahy Lenesta felany ela. Saho agny zany aho koa. Tena marina moa. Tena hanaovako mody maty reo fa saho agny aho koa. Mody toragna aho se vao lany ny mofo lava de havoakako eto amin'ny orogna aby ny ronono. Zay mihitsy. Sa mahazo ahy fagnomerina izany koa reto ny amiko. Zay re zany kay rainy. Ko inona ry inona? Toa mangingina izany ko. Mangina re le tiako. Lasa agny Sahabo ve ny olona sa hangina ny tanàna? Mangalà namana ihany tokoa andra. Mangalà namana anao ngiahy za fa sa laitra zao koa. Miandry ny fahavitany sy henon'ny fianarany aho le ty a. Ha! Fa kay ve moa vao sy heno ihany? Ataon'i Lenesta ho any mama Zisy ro ahodiny ho anao. Maharainina andra le fra. Hataoko inona koa izy izy? Amboary ho an'lah re izay ry olagna. Za izay ry olagna fa izao. Sady izay no tena nahatongavako. Tonga ao any ho madamanao. Ia, izay heno ve? Ie. Ha, tonga vena? Sady hagninona? Tonga hany aho a. Fa hagninona hoa? Toa tonga tapoka. Ka eo indrindra mako antsika izao. Fa manakory? Fa misy inona hoa? Haka an-dramose sy Lenesta hoa. Haka an-dramose hatao inona? Ka eo indrindra hoa ao antsika izao. Misy hevitra tsa mazava angamba ao fa tsa araka anao ny pasin-dry zareo. Pasy inona le fra? Ka izao, mody mamorona hoa nofongarin'ny polisy indray hono ny resaka lakisa de mila miakatra haingana atao ankety agny Antananarivo indray ry zareo. Hiakatra agny Antananarivo ve? Eny re! Ia ro nahenoa lany zany ia? Ramatoa be mihitsy re ro tonga tagny aminay vao maraigna. Izy izy io? Eny! Tena paika. Paika an'le ramose nareo ty io. Izy indray aloha tsa paika an-dramose koa. Zeno mihitsy ro tena tsa mahafoy azy angamba de mamorona an'izao paika izao. Tena nasian'lery fagnafody angamba le ty a. Isa fa ramose manko very hevitra be ao. Hatao akory hono fampianarana? Sa tena hevitry se heno izao koa. Moa ve izisy ro tena atidoha mikotrika an'izao handravana ny anay seheno? Ie, mety ho izy tokoa angamba. Hafa raiki-pitia taminao angamba rakavaviko saro-piaro se maheno anao hoa lasan'ny seheno. Farany izao mody alefa niara-hiakatra izao indray ry zareo. Hay any tsy ho raikitra ny an'ireo rehefa miakatra agny lavitra agny ohatran'io. Koa sa magnaiky an'izany aho koa. Aho koa mba handehako. Oay le ty e! Ary kay tena fatany, izay koa ry aro hevitro. Aza magnaiky izany ianao. Aza avela handeha irery any koa raigny fa zao manimba raha koa. Araho agny fa ohatra misy politika hafahafa any. Sady zao, ohatra hoa marary andra moa hoy le Nesta. Marary inona? Sady marary vena koa? Ohatra ho azon-javatra tampoka izany hono fa mibedibedy anao ihany, dia nivoaka zavatra fotsifotsy ohatra ronono izany hono ny masony, ny orony, ny sofiny, ny fotrany. Aitsy! Eny, tena voa mafy any hono lery ao izany. Torana dia ohatra tsaho velona sy mihetsika izany raha any amin'ny ila-kibony havia izany. Eish! Tena mihetsika izany le aretin'i lery. Tena aretin'i lery iny le zavatra henjana iny. Hoatra mibolisatra ao amin'ny ila-kibony ao. Eh! Izao mibolisatra izao tokoa. Haiko ny mitsabo an'io fa sa mahatao izany aho re sy aho ro aferin-dry zareo hiakatra. Aza aza manao mihitsy ianao koa. Hoatra be politika loatra ry zareo ko. Sady mba faizo kely moa le Nesta fa hoatra magnambaka anao be any. Avelao mihitsy ao fa sy ahatagny Antananarivo aho magnotra azy. Toko otra ry fagnafodiny. Fa mihetsika manakory hono ny raharahan'ny lakisa. Toa hoa tonga tagny andragnony seheno andra moa hono polisy fa magninona tsara mare fa tsa tadidiko. De mila miverigny agny ho fotorana hoy izy telo zany. De agnao any anefa zany ro misolo vava an'i Lenesy tagny. Sao de hibadabada eo koa ko agnao ndray ro voafatotra agny a. Misolo vava an'i Lenesy ta hoy inona? Misolo vava re, araka izay fagnontaniana apetraky ny polisy eo. Ohatra hoa, de tena razagna tokoa tompoko ro tao agnatin'ny lakisa? Aitsy! Sao de hampigadra ahy tokoa izy zany le fra? Fa migadra izany indray moa agnao re milaza ny marina koa. Hoatra saho haiko any zany le fra koa. Hoatra saho agny ndray aho koa. Ka tsaboy ary le nest zany refa tsaho agny ianao. Nefa ndeha ho lasan-dramose agny zay ramatoa a. Sa avela handeha koa ramose? Sy helo sy le nest ro naka ny razagna tagny ambany andrefa naka ny razagna tagny ambany andrefa. Sady nanao azy tao agnaty lakisa. Ry zareo ihany ro mandeha fa agnaisy ramose sa misy mankagny zany? Ko andao ary moa tsaboa aloha le nest a. Zahay mihitsy ro hevitra. Sady re vao sitragna eo le ry a. Ho fotorako tsara fa misy politika hafahafa zao koa. Ko hono moa ngiahy Zafy, magninona re atao ny raharahanareo sy heno vao alefa miakatra ry zareo? Fanambadiana va re le ty ho koropahana maimaika hoatr'izany? Sady aleo mihitsy aloha vita ny fianarany sy heno koa. Tonga de miasa izy seho teo. Mba misy hiadanako tsara. Andao ary moa aloha hitsabo an-dRanesta. Tena nahomby ny paika marina. Tena mihevitra ahy ho marary mafy aby ny ato. Aho sa ho agny Antananarivo hitono tagny am polisy zany ko koa. Izay angamba ry zareo naka dokotera fa toa be olona mitabataba miditra izany. Dray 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 re vao dokotera lahy ry tonga ao dia sa mety ho kasihiny hatao visite izany aho. Mandrosoa anao rasazy a! Ha! Fa angaha sazy famo ry nalainareo? Tena daty ty marina. Managna tsindrimandry hafahafa koa any ry kala zisy tony. Aleo averigny agny ty aloha koa. Mody atao ho dokotera lehibe ry tadiaviko. Fa aia ny dokotera aia? Eh eh, maharainina. Sao ny dokotera fa io rasazy mahasolo azy. Sady zaza soso-koditra tokoa angamba izao rasazy koa. Akeviny mivadi-bolana aho ro mampikopokopoka azy ao. Aho any nefa tsa vao nisafo naky ndraika de hainao ihany ve ô? Manao ahoana nefa le nest zao e? Aiza no maharary? Taoko aretina fihetsika ary. Vao naheno anao niditra de hoatra namisaka. Nefa se mihetsika ahatagny zay any rasazy de hoa hoa izany ve ry pia moa izany ro inona? Izao angaha izy magninona akory Jereo izany taoko dia nahatsangana aho. Io ary raha hafa napoiziko hoe mamorogna aretina ilay adala be io fa tsa marary zany. Tsa mamorona aretina izany mare aho mama Zizy. Andraso moa fa re vita soamatsara eo ny raharahanareo sy ny angahy Zafy dia manodiava anao izao pia mahazo ahy izao. Maharegnina eo ty fa aza miteniteny fogna eo. Maharegnina elah le nesta fa aza mampifototr'onona eo a. Rafozagna sy vinantogna isy mama zisika eo alah ro. Hay ve tao koa dokotera Razafilahy? Maninona ary ianao ny havako no dia izao vao tonga? Aretina izay nahazo ahy teto izay? Re agnao angamba ry nahita an'izay farora-bava nivoaka tamin'ny oroko sy ny aninako izay a! Fotsy hoatran'ny tavin-kenakisoa rainy moa mama Zisy ô! Ko manakory nefa ingahy izao? Lazao tsara an-dRasazy ze nahazo an'lah dia voe izy. Tsondrogno rasazy a! Aia ry hotsondrognona aia? Aretina hafaninga ve ko handaniana fagnafodim-panjakana eo indray? Aretin-tsindrona misy vitamine nefa reo de aza apody koa fa apetaho amin'ingahy Zafy ahatagnoragnora azy. Vao managna programme-na bailahy manko ny anao io ko. Ko re salama elah zany de miomagna fa hiakatra sika se hariva a. Mangina andra agnao ramose sao manohina ny maharary ko. Izay kay moa le nampagnavy ahy le ty saika hadiniko. Izay ary fa hoatra hafahafa aho. Tsondromo aho hoa Rasary fa mamorogna aretina. Honina tsa magnino tsa magnino io fa atsika ro hadalaina eto. Ary se vao maheno hoa any Rasazy de hoatra mamitsaka. Ary mba mitenena moa ngao Razafilahy fa aza eo ry manao sahabakaka mamangy rafozagna eo a! Ny vangena mototra, ny mpamangy mototra. Taoko fady tsindrona moa ty aretiko ty ô! Halibotra sy halifisa mia- halibotra sy halifisaka miaraka. Ee lazao ze marina lenesta fa aza misary adala eo elah. Maika rasazy fa marary ve elah moa mody marary? Ahoana re ty e? Re mody manao toragna ndraika mare aho magninona? Aky! Sao abodan-drangahy aby eto hoatran'ilay anaraina eo indray aho ko vaky handositra eo ty sage femme ty. Re vao manao ho sitragna anefa izao dia aferin-dramose hiakatra. Ampio re aho re olomasina rehetra agny an-danitra. Manakory hono fagnontanianao teo rangahy Zafy? Miala tsiny re Rasazy fa omen-dalagna aho sao dia maika fa tsa marary kay ilay adala be fa mamorogna aretina fotsiny. Dia misaotra indrindra re Rasazy fa re vao hafahafa aho izay dia mamonjy anao. Inona aby moa ro anaovana analyse amin'ny misafo voalohany? Tsy manahy intsony ianao izao an! Izao aloha sa maninona koa fa any se kelikely eo e vao tsa fantatra. Aleo alefa rasazy de mody manao sitragna aho de mandeha miakatra agnay de se tonga agn'Antananarivo indray aho mihetsi-jaza. Misaotra ny mpamangy re rasazy. Sa misy kafe ho azy koa ve ao ramama Zisy? Andao mandrosoa tokoa anao rasazy fa misy ronono vao mafana ao. Eny ary re olona fa ho lozako aloha nareo. Ndao fa de misaotra indrindra rasazy a. Andao fa velomy le nest de mangatsiatsiaha. De aza diso amin'ny asa re rasazy a. Zay zany no izy aloha le nest fa de miomagna ingahy a. Ko i aby moa zany antsika ro hiaraka? Asika telo re. Telo ia? Izy heno re de asika roa lahy. Oka manko hazava ny resaka fa sao dia mihevitra ny handeha koa Razafilahiko. Izay izany ry izy baigny a! Eto agnareo sy mama Zizy dia mba hendre tsara eo sao manimba entana eto. Fa manakory tokoa ho ramose izy izany? Io ary ny anao fa mitady hiady varotra any, ramose sy heno aho ao amin'ny devant fa aho ao faran'ny sofera. Maharaigny lahy aloha fa re mba handeha miaraka aminareo tokoa moa aho ramose magninona? Ko sao dia agnareo telo tokoa ary moa zany ro handeha razafilahy? Aho zany any dia sahirana amin'ny fampianarako. Sa magninona koa? Atreho ny fampianarana fa very tombontsoa ny zaza malagasy. Dia tsa handeha koa aho revo mijanogna ragnao ramose koa. Tena hanao magnavo ndray aho. Sady hoatra hagnelongelogna any Saint Valentin nareo agny aho re miaraka aminareo agny rangahy Zafy a. Elah tsy maintsy mandeha miaraka aminay fa maharaigna. Razafilahy a! Mba mieritrereta tsara aloha agnao fa io agnareo misaintsazy io any dia mba tsavoako aminareo. Ahoana moa ro hahavitanao ny asan-dramose no izy indray no hataonao raplasa fa agnao sur terrain. Biraona polisy ro hidirana. Mba mipetraha tsara fa agnao indray any ro voasavaka ara-pifidianana agny. Izy aloha dia raharaha henjagna tokoa any ro agny ingahy rainy. Ko re izany Maninona re asika efatra ro miaraka? Sa misy hevitra fa fandriana roro agny? Ho lazaiko aminao ve ny fitsinjarana ny olona amin'ireo fandriana ireo? Aho indray aloha dia tsa mila anao hanery ahy eo amin'ilay raika kelikely koa. Vela angaha mitokana de ramose sy heno ahy a. Dray! Maharainy! Heo dia mitady hieritreritra fahotana eo. Iseheno samy iseheno samy iray tragno aminay fa aza mieritreritra raha mamoafady eo agnao. Sahala amin'ny anabaviko any Seheno, ary mangina fa angatahako tapi-maso eo agnao hanaovako vatsin-dalana re miadaladala eo a! Lety ko lesy. Mangina andry lahy handaminan-javatra aloha de agnareo telo ve zany ro andeha ramose? Fa inona moa ingahy rainy ro de tena mahamay anao ho agny inona? Ko raharaha manahirana izany va re ramose de avela ho aminareo irery? Sa izany mare ro atony? F'inona? Mama ziso aho ko tiana rehefa lasa agnay. Inona oa izao vatam-bavanao izao ry Lenesta? Hazogno amin'ny sofiny ny anao ity mama ziso fa hoatran'ny nimbentana koa. Zazalahy be tohy dia. Lasa ve ny sazy famo? Vao mitady handeha koa angaha Razafilahy? Ko ny tsy valiany izao fa eo agnao ro midiridiry hoatry ny mason'ondrilahy te hivoaka eo. Ko sambao tsara ve ny efatra noho ny telo Zizy a? Sa sao dia ry zareo telo tokoa ary ro halefa agny mama Zizy a? Ramose a! Inona ro vitan'i Zafilahy amin'izao fa miomagna ianareo telo. Izany fitanana kolaka izany moa nama dia samba kobon'ny bainina ihany le ty e! Samba vola tantely koa angamba ry hisy eto ramose fa. Fa inona indray re Ranesta? Bitsibitsihako anao sy efa homam-bary agnabe ronono atsika. Izay izany fa dia mare ndray. Kay, dia mahambena tanàna agnareo a! Dia ahoana marina Lenesta? Inona hoa ary tena mahazo an'lahy ty inona? Tena magnavy aho ramose a! Mihetsika indray le ato. Afero mody agny amin'ny rasazy aho koa. Igny ro atahoran'ny aretiko zao aretiko zao. Aza mamorona aretina eo Lenesta fa andao agny amin'ny polisy fa atoandro sy any ny andro a. De tsofiko rano mihitsy ianareo roa ry mandehana agny fa sao mangala baraka re toragna agny an-dalana agny aho koa. Na sao mandoa ao ambany latabatr'iny polisy eo. Inona moa rodipia ramose? Toaka ary ty a! Mba ijereo fahefany agny ary moa aho ramose de asio holatra hatao atao saky se tonga agny an-tanàna averiko ny volanao. Zay marina lazaina lesy ry Lenesta fa magnaligny andro anie laha zany. Mamorona aretina io ramose fa tsa marary zany a! Tsa mamorona izany mare aho. Resy agnao noheveriko ohatran'ny anabaviko aho dia afa nampisapako anao le izy. Izao mibolisatra ato izao. Ijereo an'izay fagnafody izay haingana moa aho ramose. Aza dia atao be sakay ny olon'ny holatra. Dray! Izany magnehatra mafy izany le izy. Dia afa tokony ho toragna mahitsy any aho izany ramose fa miaritra. Andao aloha isika sy ianao ro hisapa any amin'ny polisy ary e! Sady mijery ny fagnafody ho an'le zalahy ty zany. Tena mandreraka mihitsy koa le nest ty koa. Izay lazain-dramose izay ry marina. Hafa ihany ho'aho ny saignana mpampianatra de tena toa saignana mpanabe. Maraina ity fa mahatsiravina. Oh ka re ry Seheno a! Aza de mahay vava loatra re fa sao mba hitomagny ahy ihany re maty aho. Ia koa ro hitomagny an'ity eo ia? Le rasazy tagny an-tanàna aloha dia azo antoka fa boraka igny re mahita ahy miala igny eo. Andao tsika ramose a! Ndana fa de sarotsa mahita aho zay re magnontany ka Zafy. Mahavità be re ramose fa afa nameko permission agnareo zay a! Tandremo sao lodozana ny tragno a! He! Lasa ihany ray ny marina. Aleo ray ny hafatotry ny polisy miaraka agny. Aho aloha dia tsa ho agny zany aho, tsa ho agny mahitsy aho a. Aleoko aloha hoe ho tazagnina kely aho teto sao manao tapody. Aleo ray ny hafatotry ny polisy miaraka agny. Aho aloha dia tsa ho agny zany aho, tsa ho agny mahitsy aho a. Aleoko aloha hoe ho tazagnina kely aho teto sao manao tapody fohy mitsikilo ahy eto le ramose iny ko. Hehe, rainy fa lasan'ny taxi rainy. Milamina elah ato le Nesta. Ary alao aloha hamely sakafo amizay elah fa reraka. Henjagna ihany aloha elah ko. Hanina tsara zao de mody niavognan'lah teo. Ia koa ary zany tsa mahalala fomba magnota fihinanana zany ia? Aoka ho aloha kirakorahina eto sao dia ilay ramose iny ro manao tapoty fohy. Ha! Oay! Ary toa polisy? Tena polisy reto marina. Oay le ty e! Inona ro hevitra? Tena tratra ialahy le nesta marina. Elah koa moa ity sa mba managna telephone hisoana ny rainy hiverina fa tongobolony an'lah ry mba portable ko. Aleo rangahy ho voaina. Ho an'ny rehetra, henoy tsara, jery atrika, atolory, zay! Salama aby ve? Manahoana se? Ary nankaiza i Mademoiselle Seheno? Tsara eo izy koa. Fa ho akory hono ianareo izay? Mandrosoa moa dia mitôtôra aloha. Tsy haharitra izay fa handalo fotsiny ka. Tokony handalo any amin'ny birao izy kanefa mbola tsy tonga tany foana dia nandalo hijery azy izay. Efa niverina ve izy ilay hoe hiantso olona tany Fandriana? Ie, toko agnay ro natsoany tagny. Tsa salama mako aho io fa de fiefotsoam-panjakana moa de tonga agnay. Ka aiza izy aiza e? Aleo aloha hampiresahako reo ngahy aby reto fa ohatra mba tsotra ihany tsinona ko. Any lasa kely nividy fagnafody ho ahy agny ry zareo. Sy ahatagny angamba izy vao handalo agny aminareo. Fa agnareo ve moa zany polisim-pirenena moa zandarimaria nasionaly? Polisy lesy zay a! Fa maninona moa sefo raha anontanian-dry zoko ty le izy e? Tsara zoko taoko fa i Ernesto ro agnarako. Eny ho aho ry se. Eo ary ialahy Lenesta a! Sao miteniteny foagna eo ko higadragadra fahatany eo. Ary soy ary ny fanontanianareo. Hono moa ry Ernesto, nanana lakisa very ve ianareo? Misaotra anao nametraka ny fanontaniana. Eny tompoko. Zay ary, mety ho vita eto aminy ny resaka e. Sarobidy any izay lakisanay izay rangahy aby. Tena an-dry zareo le izy ry sefo a! Mbola tsy hita ihany ve io lakisanareo io? Dray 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 dray, ero hilaza amin'ny lahabisany hoa fagnantonana nitondrana ny lasy io. De vao sa hita koa, kanefa any tena sarobidy le izy. Mba azon'i Ernesto ilazana santionana aminay ve ny ao anatiny e? Inona re ry ho lazaiko e? Anna, izy aloha misy safira ao de... Tena an-dry zareo le izy sefo a! Misy volamena sy cristal koa? Ie, dia aho izao mahitsy mako ro nangady azy tagny laka kanefa se tonga teto saika hikarakara azy agnay a, nasiendry le hazavagnony raigny, kay vao agny ihany ny lakisako. Rangahy mihitsy izany ny tompony e! Dia aho izao dia aho izao tokoa re tompoko ô! Zany hoa sa dia mahay taratasy loatra mako aho de nitondra an-dry zareo rainy ho namako hivarotra azy. Fa anao daholo ve le vatosoa e? Eny tompoko. Ka izao ary no izy e! Andao hiaraka aminay se haka azy, sady misy olona fantatray mpividy ara-dalàna ireny harena an-kibon'ny tany ireny any e! Tonga dia entinay mivantana any amin'ny mihitsy ny se. Fa sao misy mandroba eo indray? Dia ahoana ity Ranesta? Tena marina ve sa sao dia mba tetika hisamborana an'lah izao? Inona ro hevitra? Aleo rangahy mirisika fa re vao mitady hisambotra ahy ireto dia hodiako mihetsika ny pia. Fa re tena marina aza izao Ranesta ho lasa mpanefoefo elah a! Dia hiaraka aminareo ve izany aho? Izay no mety Ranesta a! Ary maninona moa ny raika aminareo re mba ataoko garde corps? Andao aloha karakaraina fa dia ho hita eo izay rehefa avy eo e! Any ary ianareo raha misesisehely fa dia very agny amin'ny holatra be sakay agny ianareo nefa i Ernesto ty haka ny entana. Anna, mety handray ny entako manontolo ve izany mpividy ara-dalàna izany? Sao misy salany mako fa hapetrako aminareo ihany fa sao manahirana ahy eo indray koa. Agnareo ve moa zalahy hiasa maina fa meko manger a? Iza aloha mividy fa ny vola no mety hiandry ny sasany e! Vola be ty Ranesta fa miomagna elah, tamy de kileladelaka sy ahatagny, tonga de ray sachet ry vidiko de kepokepohako kinkoro handany andro hamoahako lela tontolon'ny andro eo. Tamy te hividy boky taha taty koa aho nama fa hampanjaitra cople aho re vao tonga agny an-tanàna agny koa. Oay aho re mahatratra ray tapitrisa ny vidin'izany le neste. Tamy de hanambady aho koa. Dia tena hanairana anao tokoa ny fitondrana ny volanao avy aty Ranesta a. Fa sahin'i Lery hoatrinona hoy izy rehetra, alefako ambokadiny ihany. Ny safira ihany no ataony hoe eo amin'ny 2 tapitrisa eo ho eo. Dray re Jeso Kristy ô! Mora loatra ve? Tsy izay angaha no fandefasanareo azy? Hoatra ho taomabila ndro haferin'ny lahamody le nesta re izany ro izy. Ao moa fa se tonga agny hita ataoko vao ho lanjaina. Odiako sa taitra lahabisany aloha. Andao amizay ary handeha tsika. Aleo mihitsy aferina mingy reto fa sao tratran'izy roa raigny atoko manjary izary eo ny manger. Tamy de agny amin'ny magazay lehibe aho revo mahazo vola de mividy fitafiana aloha. Ao ihany aho dia mangataka hevitra hisoloana dia ariako ao reto na ny vaventy na le farany madinika indrindra. Dray izany fahasalamako vetivety teo. Afa manambady ary ve moa vao tokan-taigna le rasazy agny an-tanàna igny le ty e. Re izao angamba ro atao vao célibataire igny Misy levona. Ha! Kay ve agnareo ahafato? Ha! Fa tena nesta tay a! Ko natao akory ny namohana ny tragno, ny lakile tô ity? Zany hidy akory ny tragno fa tay moa ho ranest zany ary niova fitafy any izy zany. Anna tagnan'ny polisy aho. Aza mandangendange sy be resaka eo Lenest a! Olona milaza marary ko tagny am polisy aho tagny am polisy. Ny tahotra ity zao no mampamorona aretina eo ko. Tagny re aho de mba hein! Akory re ramose, mba magnendrika ahy ihany ve reto prime nomen-dry zalahy ahy reto? Fa ahoana marina moa zao Lenesta? Afa-tany tokoa ve lahy ty? Vao ho agny anie tsika ko sao mody mandrebireby magnatara dia eo alah. Afa-tany aho aho, ary mba misimisy ihany le prime dia mba nividy an'ireto aho. Mba favy ihany va re aho ramose o? Ndeha aloha mividy lemonade raha seheno re mangetaheta. Igny misy 5000 dia hazogno ny fameriny moa moa asio sardine samy roa boite dia samy managna ny azy. Lenesta, fa nahita vola tay Lenesta? Aza manontany e! Ho ahoanareo inona izay fa ho anareo any izay fa aho afa namango tagnambo izay maika le vary mitsangana tagnala kely. Haingankaingana fa hoatra manan-kevitra hitondra anareo hijery raoplanina any Ivato any aho zany se hariva. Fa nahazo vola tay ho'aho Lenesta. Vola hoatrinona? Manakory re ny hatairan'ireto re tondroko azy hoa misy 1 tapitrisa aty agnamiko aty izao e! Hahoanao inona fatin'alika ranona fa ny hena hanina? Mba hijerijereo an'le portable misy camera regny moa aho de re mba mahita an'ireny ianareo de de aza ela fa vao handehandeha tsika. Lenesta, fa tay le ty raha na nandroba? Afa ho tagnam polisy aho aho, milamina ny agny. Azoko ny prime fa ny grady sisa. Sa mba ho tonona ahy ve ny grade-na caporal sefo amin'izao taonako izao? Hazavao aloha le Nesta. Hazavao tsara aloha ny fandehan-javatra fa sa azoko. Marina sy mampiahiahy ahy izao. Ry kely finoana. Ny voro-manidiny aza sa mamafy sa mijinja. Aho indray aloha dia sahy hilaza aminareo ny marina eo. Tadiavinareo hizara telo eo ny saosy, aho vao izao ro mba hanambady. Aza mirobaroba raly a! Iny aloha fa izay aloha zany fa mba handrihandry kely aho hantevokanina. Ahoana ity ramose a? Ino indray ro inona indray ro hadalana ataon'le dalabe io tagna azahoany an'itony volabe itony? Isa re ko ia ry mahalala ia? Aza hitako ko nanao zavatra mamoha sampona tagny indray io a! Sagnatria ho'a ve nangalatra tagny? Ko ia ro mahita ia? Le Nesta ndray aloha hoatra sasahy mangalatra zany koa. Ny hoatra mandrebireby onona amin'ity izy mody miraikiraiky ity ry mampagnahy. Mana-saigna any le dala io fa mody miadaladala fotsiny. Eny re, raha tsy mana-saigna ve izy hahafitaka an'ireny jiolahy raindahiny ireny? Dia ahoana izany? Inona ro hevitra? Vao ho agny amin'ny polisy ve isika moa manakory? Koa fa vitany re zany ny tagny ko hagninona hitontaigny agny ndray isika? Ny ahy zao dia fa ny hodiana ary masaka ao saiko. Mijaly agny zay ny mpianatro. Koa sao dia tokony hofotopotorina lalina ihany aloha ity volabe ity koa. Tena prime marina ve moa vola inona? Ary hoatrinona no tonga dia manipy ventsa hoatr'izany lery? Ny ahy zao zay ro mahalasa ny saiko. Fesy lahy anie io ko io ve hilaza an'izany aminao eo? Mba somary tambatambazo dokadokafo moa. Izy koa any rehefa dokadokafona dia hoatra mora mibaradaka ihany. Eny e! Tsy maintsy hanao izay azoko atao ihany aho aloha. Sady tsy maintsy ampiana mihitsy ny adala fa sao mandanindany vola fahatany eo. Jereo ty izy efa mba mampitady portable misy camera sahady hoa. Ary tay ary ro mba nahalalany an'izany? Etry. Andralahy any ho ahy io fa mody voendrana fotsiny. Heveriny fa ho azo arivo angaha raha iny telephone rainy? Ka hainao moa zay isam-bola agny ambalahagny agny? Ndehana aloha vidio ty limonade sy sardine fa mangetaheta aho zany. Hasiako mofo dipaina angamba. Sa sao de labiera ro hoentina ho anao? Mahazo labiera angaha ny ambiny? Hisotro fotsiny ve aloha agnao moa sa hisotro? Hamango ahy re mahazo ny amim-bolako a! Ay, lasa kely ary aho aloha. Ahoana indray ary izao fandehan-javatra izao marina? Nahita vola tay le Nesta. Ary nahoana no toa vitavita ho azy toy izany ny tagny amin'ny polisy? Ah! Tsa nahita tory re aho ramose, koay an'i limonady ay a! De vo eo re ry lasa naka azy agny se heno. Ramose a! Ary tsa vao vitanao ihany ve ny opération? Opération inona lty a? Ny fikotiana an'i Seheno re! Hoatra vao tsa resaka anona ro ataonareo ko! Mba henoko ato ambadika ao any. Fa resaka inona moa ro tokony hataonay Ranesta? Resaka pistily re! Aza mampimehy ahy eo andry elah Lenesta! Taratasy soratana lesy zany pistily zany a! Aho ary mba nao. Ha, homena ania. Ahoanao inona mare izay homeko azy agny fa mba anorato tokoa mare aho ramose. Aoka ro hihetsiketsika rehefa tsa sahy an'i Seheno agnao koa. Moa ve hampiako agnao amin'ny pistily am-bava ho an'i Seheno? Ampiana manakory? Hataoko re ny resaka savaranonando dia agnao manohy azy sy aho teo. Ko re manahirana amin'ingahy Zafy le ty a! Igny moa tamy dia raiso tologna re vao tonga agny an-tanàna agny agnao. Tamy dia sifa lahy atitra amy sity sity. Humm! Aho sasahiko a! Ha! Ramose ve sasahy an'igny o? Aia re le tiro dia hiadiako amin'igny ray aman-dreny be igny aia? Sady sao mahamagnatra tokoa koa. Aia ry dia hiady vehivavy zany. Fa hamboariko a! Hataoko ny savaranonando re vao tonga eo se heno a! Ah! Isan'ny lahy lesy a! Namany magnaiky re vao misalasala. Zay eo ny anao fa tamy. Tsa natory ndray angaha le Nesta? Tsa nahita tory re aho ranabavy fa se naheno hoa hitondranao labiera zao dahy ty. Afa manomboka any aho zay ramose e. Ranabavy? Zaodahy? Hafahafa indray any izany resak'i Ranest izany. Voakanjo tsotsotra ity ro novidiako dia afa nahazo Ranest tam sy heno sahady aho. Voahay are ny jean ambony ambany sy ny cople volontany. Taoko hafa azy koa ny bokotra sy ny kofehy. Hoatra mba ho Hoatra mba ho namanao amin'ity labiera ity any aho zany valy. Fa namidinao tamin-dramose indray angaha moa aho? Mahita kilazalaza amin'ny zafilahy indray aho re tonga any an-tanàna any ny any. Shh! Resaka hors sujet ny anao. Ampidingo ny labiera valy fa manao be resaka ramatoanao ty a! Hoatran'ny tsy hitako ery le nifampisakambika tao agnaty taxi igny. Ao re ramose ataovy fa ny hadala lenesta ve vao niany. Hoatra hoatra marina tokoa ny an'i Lenesta zany ry Seheno. Manakory marina moa ny. Izay, izay ramose a, tohizo fa kely sisa. Ny aminareo sy Razafilahy ity? Dray, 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 nivily indray ny toraka maître a! Razafilahy izany hoa efa resaka hors sujet. Tianao mare ho ramose Seheno fa magnatra. Tonga de sahia e, manao eny agnao fa hataoko ny tehaka. Zay! Magnaiky aby matoa samy tsa misy miteny. Ataovy eo ary aloha ny dina sy ny velirano fa rehefa vita de atsoy aho hagnasonia ny déclaration a! Sao hadigny fotsiny ny magnisy ny Ernesto ny agnaran-janakareo mba ho souvenir a! Ay re razafilahy, ko manakory ho'a nareo ty zay? Ao re le ty, marary rery ao zisy, ngah tsy raharaha ty? Marary rery manakory? Ko magnavotro, za mahamasaka-hanina omaly hariva, toko de raikitra tety aho. Tafandriana taigny zany iagnao? Ko toko sano azo lozana ny magnavy, ary inona koa ary no mampikimokimo an'le ty eo? Aho ve mikimokimo fa variana fotsiny aho amle ty iagnao miala mandry mankany amin'ny mama zisy ty. Raha fozako ve le ty sa ho karakaraiko a? Zany tokoa a! Aho anefa dia milaza aminao Razafilahy fa aretim-po izao mahazo an'i Mama Zisy izao. Aretim-po amin'inona? Tena marina, voan'ny aretim-po ramatoa be io. Raharahanao io re magnino magnino eo. Fa aho re ro akory amin'izany le fra? Ka anao mihitsy any ry fototr'aretina. Fototr'aretina amin'ny ahoana? Hazavao tsara fa sahaziko any. Ko izy re lazain'i Lenesta ho de afa magnatagny anao nefa agnao ty vao manao resaka hors sujet am seheno ihany. Raigny any zay ay nataon'i Lenesta mariazy ankamehana agny. Maha raigny nandra le fra fa aza miteniteny fogna eo. Tena marina re zany ngahy rainy. Andra amiko tiana moa resy tonga de salama io e. Le fra, adala ve elah? Ko de miala aho zay re magnino magninona samy rery eto io a! De agnao mihitsy ro karazagny namono azy. Ko i Seheno re le ty ro tiako. Tena marina o! Tena tian'i Seheno tokoa ve aloha agnao? De mba hotry ny ahoana loatra re zao fitiavanao zao e? Makadiry de makadiry ko elah angaha magninona? Nahaky aho any lesy saika nahaky aho any lesy saika dirana agnavo sy laozan'ny niakatra igny. Gauche ve bainina? Ary de voa fitiavana miredareda tokoa any ny anao zany e! Sady miredareda ro milodalodako elah ngah inona? Ko hono re ngah zafy, sambasambana ny ratsy hoy hiavian'ny soa. Ko re zao moa ko tonga tagny raigny ko hoa hanao mariazy. De mamono tagny aho le fra, tam de mivarigny agny miry aho ko. Nakimerika ve ny andro? Nendre le ty. Naky voasera aza agnao? Eny ho aho. Naky mikohaka de sahy milondra agnao a. Na ino kidona na ino kihatra lesy a. Aoka bainina a. Aza manao an'izany ianao fa. Fa magninona? Ko re magnaraka anao agny koa mama Zisy de ahoana? Izy lesy hagnaraka ahy hagninona? Gadara aminao any ho'aho ramatoa be io. Marina tsy re mamono tagny eo agnao de hisy fatikambana eto fa de mba angosy moa. Hoatra ho Rabeniompy sy Ravolahata any ty tantara ty marina. Fa dia tena tianao dia tianao be mihitsy izany Seheno a! Aza be adikadiny eo elah le fra fa andeha lah maka an-dRasazy hijery an'i Zizy. De lah makany izy ao izao. Sage femme ve ro alaina moa dokotera ary? Nga ny dokotera efa tonga ao? Isa, fa hay horo maharary azy ay a! Maharary aby azy hono ny tegnany rehetra. Zay ary ny anao. Aretim-po ho aho, sage femme atao inona fa agnao ry dokotera an'izao razafilahy a! Ory moa izy! Ory fa afaka izao. Haiko. Sahy manao an'izany aho lefra. Haingana ialahy atsoa rasazy. Za tonga an'izany aho koa. Afera vitan'ny agnamalahy ve nama de amonoana vatotra koa bainina. Ohatra ho azy zao de un point c'est tout. Ko oro lahy ary moa. Samy hafa ny tagnana bainina a. Ry kalabe ry magnavy a, tagnako ry magnotra. Ry seheno ry magnavy a, tagnan-dramose ro ilaina. Ry mama ziso ry tsa metimety de tagnan'i dada zafy ny azy ro fagnafodiny. Alao moa aloha hidirako ao izy hanontaniako koa sao de ho orina. Andraso vetivety eo a. Manakory re raha ny agny Antananarivo agny zay e? Raha mba fantatrao mantsy malalo, mitebiteby isan'andro mahazo ny akame. De politikan'le ramose hangalana an'i Seheno va re izao e? Re vao mba miambina aloha i Lenesta de sa vao maty tanteraka ny fagnantegnana. Aleo aloha asiana paraky ndraika. Io ary ny anao. Hafa hita koa ho aho. Fa magninona? Edrey, fantatro ho aho ny fagnafodiny. Fa manakory? Salama angaha hoa? Ko vao nilazako ho ty anao ho any hoy bainina de nahatoatra. Lasa nitsangana nanao kafe ho antsika any an-dakozia any iny. Le ty mandainga ratsy. Jereo anao fa ho avy eo se kelikely ny kafe. Marina ve le ty? Agnao koa any de ohatra tsy hay lazana. De arahabaina aloha izany fa nahazo fagnomezana. Sady tavy no ry volony moa sady bogosy ry be detanty fotsiny ry zalahy zay. De, de ahoana ty zany le fra? De ahoana inona indray re fa de afa-mony eto zany ianao? Poa. Ko re tapaka lalan-drà amizao se heno sy ahatagny de ahoana? Tapaka lalan-drà andragnao baininy a. Aoka fa re tapaka lalan-drà igny a, eo ramose Bary hanohy azy. Eh, zany magnitra zany any kafe. Eha re lahy aloha hanorako paraky. Aoka moa, aza mihetsika aloha agnao. Mody hibitsibitsy agny an-dakozia aho ko handrora paraky handrora paraky. Mahandrasa fa ho avy eo madama. Fa nasangana tao nanao kafe tokoa ve? Mahandrasa kely fa ho avy eo izy. De efa hataoko any zay ny resaka sao miova hevitra hampihetsika ny aretina eo indray agnao. Oh kandra moa le fra. Hoatra hanapa-kevitra ny amin'izisy ihany aho koa. Ny tanimbary ireo be dia be. Ny omby voafeno ny valina. Sanina be. Tsa misy sioka aloha koa ity fa re vao tsa hagnaiky agnao de hinga aho fa tsa teo vavolombelona amin'ny fialana egny eto a. Aza mialamiala izany moa ialahy sady aza be resaka eo fa mahalala ny hataoko aho. Ha! Fa nahasangana tao ve agnao? Nitsangana re aho amin'izao vaovao lazain'ilay fra zao. Faly aho razafilahy, marina moa a! Inona re ro hataoko e? Aleo aloha haka rano mafana ndraika ato aho mama Zisa napohako ny ahy ty fa mahery be izy zany koa. Andehana fa voadoko anao ny casserole nanaovako ny kafe. Fa hokory hotsy le fra taminao? Oka aloha haka toky tsara aho koa. Ka izany vaovao tsara izany ko. Eny ary mare fa de izay any izany zisy. Izay inona? Fa inona koa ro hambaran'ity? Hihetsika ve re ny hadalan'i Zafilahy moa iny? F'inona ro tena ho ambara? Koa de efa nampitondraiko an'le fra zay moa ny resaka koa. Ny filazan'ny filaminan'ny raharaha agn'Antananarivo any no sao mifandiso ny resaka. Zay ihany ve ro nambarany io? Sa misy resaka momba ahy na kidekely aza? Sotroy ny kafe dia mandehana re vao hagnendy paraky fa sitragna aho. Milamina ny raharaha. Kay mandainga ratsy le tsy vagnona igny. Mahita raharaha agnamiko ialahy niany. Nangidy mbamin'ny kafe ty. Marina moa. De manakory tsara ho ramose e! Nahazo prime le Nest a! Eny re le fra, tsa mahalala azy elah re mifanena agnaminy zao, mihaingo de mihaingo any izy agny. Mitratrakatraka de mitratrakatraka ve? Mikiraro? Ho hitan'le fra moa fa milaza handalo eo any izy zay. Ary hono re ramose, nanakory hoy izao ranomason'ingahy Zafitaina izao? Koa de nitomagny re le ty izy, se vao nahitanay sehon'ny mifampitatana niditra ny vavahady de afa nimendromendro aloha, se vao novakian'i Seheno resaka hoe hatao tsahoela ny raharahanay de nirehoka re nelilahy. Ha, ko vao mahay mitomagny ve? Elah koa aza de mampiomehy eo. Ko mba tiako ho fantatra na le mibedibedy na Le mamely izay araky ny aigny Moa manao tagny mangina? Aleo ho avy eo le nest zay fa hanao tsipaipaika agnay miendry hamangena azy aigny. Fa hono hoa ramose, vitanao ve izany ny opération? Eish, vita lesy a! Amin'ny faran'ny volana ny soratra. Mba asio arrosage kosa angamba izay ramose a! Sady afa-matavy ka volom-papango atao tsaky. Aza maimaika elah fa milaza après ve ne Ranest zay ny any? Kozy ve? Fa ohatrinona hoy ry prime azon'ny lekary? Tsa milaza aminay lery fa ny programme-ny any de hoy hividy tany eny Fandriana hoa fa hanao tragno egny rakalahy. Kozy ve? Fa heverin'lery ho ve vita magnalina izany? Magnahignahy sy malaingandainga aho lefra fa hoatra amina tapitrisa ry vola hazany lekary. Ko re nagnome cadeau azy aby tokoa anie rainkarana efa novakian'ireo jiolahy sy nangalaran'izay le hany zay de hisy levona eto androany zany koa. Ko iro akoho atono ia? Samy tono akoho zany, afa hitondra henakisoa hatainy ho lery. Zay aloha fa andraso eo izy fa andeha ho any amin-dry heno vetivety aho a. De mba miafinafena an-drangahy Zafy andra aloha agnareo ato ho ato fa so de manohina mafy ny maharariny eo. Lasa lesy aho fa aza de mampimehy eo elah. Tena mba dada ndray lahy zany vita lanesty zany e. Tena prime tokoa ary ve aloha izany moa tamin'ny atidoha miketriketrika an-dranesta ndray. Mody vendragna agny izy igny fa henjagna. Aho aloha de mba hizesta sa hamely gasy lahy androany fa de mba hihatahata amin'ny labiera koa. Sady ry zareo ery an-dafy hoatra vao nahatonga entana tamin'ny sarety teo. Oay aho lefy re miova hevitra kalabery zay mahita an'i lery e. Igny ndray tsy ameko an'lah Ranesta na de mamy aza ny fihavanana koa. Ha, izay angamba. Moa Ernesto ve? Izay angamba. Monsieur Ernesto ve? Aia lesy le fra? Oay le ty e. Ary to lasa choc fonaire be ty nareo le ty e. Fonctionnaire hoy. Dray, dray Ranesta. Niova filamatra any ianareo izany e. Fa salama ve aloha? Tonga soa. Eny letsy fa misaotra, tratra soa koa agnareo. Fa ahoana letsy Ranesta? Zao letsy a, mba afako be kibo zao se kelikely. Le ty letsy marina. Favy ve aho? Tena favy be re Ranesta. Kiala be ary ho letsy tsa ao fa lasa agny amin'ny havany egny sandrandahy egny. Le ty mandainga, vao nifanena tagnamiko tetsy amin'ny croisement aza ko. De ho tsy nihoa akory. Fa avy eo hoy elah zao. Angaha nahalala ahy izy? Soa ihany. De ahoana letsy a? Inona ro ataovy? Be letsy ny resaka fa andao moa tsika lahy mba hiaraka kely. Ho ahy ah. Ho ahy aho re ho ho agny amin'ny kalabe ry. Anona ho agny amin'ny hopitaly. Agninona agny? Fa. Ça va salama ihany ve lah? Hijery an-dRasazy letsy a! Le saika hitsabo an'lah ve? Ie, de matahotra an'igny any ny aretiko le fra a! Taoko anona. Taoko magninona? Taoko tsara sazy zany. Fa igny a! Olona nitsopotsoponin-dry zareo atao hampatahorana an'lah fotsiny azy igny ko. Elah manko mamorona aretina. Kay ve rasazy fopla igny fa tsa tena izy, tena marina ô! Eny re le ty. Ko na misafo zany sa hain'igny ô! Za mahafantatra inona amin'izany fotsabony izany re igny? Soa ihany le tsy fantatra fa saika nahita raharaha tagny aho reny safoany tagny am tsatakatra alaiko tagny koa. F'ie le ty igny le fra, onony ety akaiky ety ihany ve moa? Eny re, hitako agny fandriana igny ihany igny isaky ny miakatra agny aho. Vaovao tsara. Taoko hoatra sa vao manambady io. Izy indray aloha tsa haiko. Ataovy mare sa vao managna mba hampiakatra kely ny sasiko. Sa vao managna koa. De vao famindrana tovovavy any. Fa nanakory hoy le ty zao tagny ingahy zafy tamin'ny fahatongavanareo zany. Dray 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 ho elah tagny zany tagny zany. Sa vao nisy tagny ohatr'izany aho tamin'izay nahatany ny tany. Ny tagnin'omby ro tsa vao hitako fa vaventy zany tagny zany le frako a. Ah, ko nareo ve tsy mba nampangina fa de nijerena fotsiny? Taoko mangala mpijery mangata-maso agnamiko fa valiako opa agn'eritreritra de miondrika mangina haingana. Ihagnirako sy anaovako maso mena de vao maika tora-tagniko lahy angaha inona? Koa sa mba ma. Raha manolotra fa aho handaha-teny de vena tsika ro hijery an'le rasazy fopla fandriana. Konak sy Pitso haninona? Andrasana ery amin'ny bar Onja ery Ambohidralamanga fa amin'igny ro matetika ahitako azy. Dia afa mandiva kibo any ialahy izay fa hirevy any antsika izay. Afero ainy moa ikalabery e. Izy mare Ranesta tsa mahataty alikaola. Rano mena aza ve le tsy hitako trohiny de trohiny ery sy anaka hoatra voan'ny sery rainy izy ko. Izy ihany sa mena toaka fa ziro mena azy. Sao dia misy programa hafa hamandrihana an'i Kalabery ary zao? Ny ahy tsy aferiko ainy koa. Zao mody fitahan'i Lery Mamony aho dia ahodiny amin'izay ka alaniny. Oka moa izy tsy aferina ainy Ranesta. Sady hoatra tsy ho afaka any izy. Hoatra be raharaha ry zareo ao izay. Atahoran'ilay ty hahodiko angamba dia mba tsy atenin'ny adala hiaraka aminay ainy. Taloha lesy aho le frary matimaty tam kiala be ry fa zao lesy efa mba bertine ndray ro ady ao a. Ka ahoana izany ro hevitra? Ho any amin'ingahy Zafy ve aloha moa manakory? Elah ve malalaka aloha izao? Sao de fotoana ro hatao de izay tolakandro mihetsika makany de izay hatao mialoha na nefera angahy Zafy na nefera Rasazy. Izay tokoa angamba ro marina koa. Aleo handamindamina kely aho aloha izao maraina izao de se tolakandro zany e. Affaire mare kalabery de mba couple couple any antsika amizay. Ao moa fa zay mahasoa taon-drandimby hoy ny fitenenana, za ho hita eo ve? Mandrosoa ramose a! Zava-doza ity marina e! Mipetrapetraha aloha agnao e! Fa misy inona re ro de efa antso dodoria be hoatran'izao mama Zisy? Ao! Ao ry zareo! Ao Ambatra avaratra ao! Ry zareo ia? Aza de mikiropadropaka hoatran'io moa agnao fa sahy tanany marina any zao! Ka zava-doza anie ramose e! Zay vao higadragadra foagna angamba fa ela ny ela. Fa ia ro ao ia? Ry zareo polisy! Polisy roalahy ao. Sa polisy eto an-toerana? Fa hatagny Antananarivo hoa. Polisy? Ao re! Jereonao ao re sa mino agnao? F'ina fotsiny ro nataonareo tagny Antananarivo tagny kay? De mba heveriko hoe efa nilamina ty aferan-dakisy ty, kay inona ro eo? Ko haninona hoy ry zareo zany? Dia zahaiko moa aloha fa dia hoe mitady an'i Ernesto ry zareo. Kay moa le Nest zany ro karohiny ko agnao koa taitaitra eo. Ha! Ko mety misy zavatra nipetsopetson'le Nest tagny hamelezany antsika anie e! Zay ro itadiavany azy ho fotorina maika. Inona tokoa ary ty? Tena misy zavatra tsa mazava ihany regny vola be aderaderan'i lery regny koa. Tena nangalatra tagna angamba le zalahy igny. Fa hono moa, fa nareo ve moa dia samy mba namotopototra teny amin'ny biraon'ny polisy teny koa fa dia natoky fotsiny ny filazan'i Lenesta hoe milamina ny raharaha? Koa le polisy raika any nifanena taminay seheno dia nilaza hoe efa vitan'i Ernesto ny raharaha, koa tsa magninona na tsa mandalo eny koa aza agnay? Koa inona indray ro vao itonatonana an-dry zareo aty? Aho koa any dia mba gaga mama Zisy. Tena ity vola be agny am lery ity angamba ro anton'izao koa. Ary manakory marina tokoa moa iregny vola be agny aminy agny regny? Fa misy ohatrinona marina moa agny agnaminy agny? Fa sa nolazainy taminareo ve? Eh, agnay dia sa nagnontany koa. Se magnontany aho de eboebo lahy ery izy amizao hividy tany fa hanao tragno agny am-fandriana e! Dia hiala ho'a e! Sa hipetraka eto aminay koa e! Hanambady e hoko! Dia hanao mangazay agny Fandriana. Eko manakory? Salama aby ve? Akory ianareo? Salama fa misaotra. Mandrosoa. Fa misy inona indray re le resy ro de efa aso maika hoatr'izao? Misy polisy tonga ao razafilahy a! Poa! Polisy haninona? Hisambotra anie? Tsa vao fantatra hoy hisambotra aloha fa na haninona fa i Lenesta hoy ro tadiaviny. Ay ry zareo zao. Ao Ambatra Avaratra ao. Dray le kiary. Ty andro aloha hampirimo agny am lahy agny lefy rano tongoboloko fa sao misy fisavana paraky gasy ao. Ah nareo manko ramose ohatra sa sa ny raha nampanaovina anareo ro nataonareo fa raha hafa koa. Raha hafa inona re dadazafy? Ohatra fera maloto ro natao tagniko. Zaho rangahy ko tongavana sûreté aty andragno. Aho aloha de samba amin'io aho de mba sanina by. Aza miteniteny foagna eo andra razafilahy a! Ho fotorina eo zao hoe i Leneste ro nanoro hevitra hoe ataovy agnaty lakisa ny razagna de ina ro havalinao? De vao resaka anah sy lakisa ihany ve ro ahatongavan-dry zareo zao? Ampio aho ramose a! Ramose ve hagnampy anao retsy? Resy magninona? Re vao koretaretaka be ranomaso ohatran'le tamin'indray andro ry agnao. Ohatra tsa hagnampy anao ramose koa. Agnao manko ohatra bandy misarge namana. Fa misarge namana izany mare aho. Ny alina ety koa resaka fa milamina igny ro. Milamina manakory re ko Agnao aza tagny andalana vao milaza ho tsa magnaiky. Eh eh, ajanogny agny aloha zao resaka ireo zao fa inona ro hevitra? Io any ho aho, Nel le fra film afa nandeha izany ro. Andana moa alamino ao ny resaka ramose a. Miaraha moa agnareo sy ramose e, tokony anao ny portable afa ity agnamiko ity, moa ve vao misy motorola agny ko so magnenogneno ao? Fa aia moa ise heno ay aloha? Hiditra hors sujet ndray baigna le ty e! Hatao inona seheno? Mama sisa io magnazava ny toe-javatra ko seheno aho seheno. Lasa niantso an'i Leneste agny amin-dry Kalabery agny. Aia? Agny amin-dry Kalabery agny ho aho. Raha mipetraka an-dragno ve tapy hatagny Antananarivo igny ko de agny ro raharaha. Tena misarza namana koa ve Leneste le ty e? Ray kilasy zany agna isobainina ko inona moa? Izy douzième A moa aho douzième B. Samy bado hoe de ambakainy sasany. Mody ho rasazy aho rasazy. Kaika labery ro première liste. Ha! Ko toa nangina tapoka re le fra zany? Misy resaka hors sujet ve moa manakory? Mamoaha karatra mena mare re tratran'ny fingana afara. Maraina any rabainina fa aza miteniteny foagna eo. Andana aloha afero agny am polisy ny tagnana horohizana. Mihevitra ho afa maigna amizao lakisy zao moa gnao io. Ha! Kay efa ato aby? Salama aby ve? Salama koa. Koay le nesta e! Tamy ao koa. Magnehatra angamba ny kiraro dia vao nesorina ao atsimo-tragno ao. Ha! Kay ve ato aby? Bonjour monsieur Razafilahy, comment ça va? Ça va bien merci et vous? Ary ihy koa moa maninona egny Ambikalabe regny ihany? Salama va re Fra? Re tsy olona managna fo sport a, nasiako tehamaigny elah. Managna tsindrimandry angamba le ty hoa vitako ny opération fa hoatra mihetsiketsika ny volon'orogny. Ah ve le ty nikôty azy taoko izy ro nikôty ahy a. Inona koa reto mampivandravandra anareo lahy reto? Hoatra sanatria mpirafy lahy. Manakory? Ary inona aby no ataonareo ato inona? Sa mba misy miresaka an-dry zareo koa ry anareo? Koa miandry anareo re! Miandry an'i Lenesta. Lenesta no tena tadiaviny e! Nisy zavatra nitsetsetsinin'ilay dahalo io tany angamba. Sa mandainga izany Maria sady sa nitsetsetriko izany? Izao ry tagny. Inona Mose Ernesto no tao agnatin'ny lakisa? Valiny, Taolambalon'ny tompoko vavinasy tompoko. Fa iza no adala be nanoro izany hevitra izany Mose Ernesto? Valiny, Koa dia sahabakaka miaraka amin'ny sahona moa aho tompoko dia ny lehibe ro adala. Izany ve ro nilazan'ny lahy tany? Dray! Maharary ny kiboko marina an! Nifindra agny angamba le ahy. Io mba manaova rasazy aloha agnao mama zizy fa sao torana eo ny acolyte anao io a! Fa nahoana le tiro de namadika? Fa ataon'i bainina ho ve tena izy zay? Agnao kay ve tsa mahataty sarotina? Ze marina mare le nesta lazana aseho manapaka lalan-draha eo elah. Ko ho lazaiko ary ve ny marina fra? Lazao letsy a! Zay ikalabe no mba zakan'i Letty ko hery mba mipitapitaka eo. Aho ve nahazaka azy ho aho fa izy ro nikaoty ahy ko. Andao hiaraka hamonjy an-dry zareo fa very andro amin'ny hadalan'ilay nisy teo fotsiny. Andraso aloha! Misy resaka kely tiako hambara aminareo ty alohan'ny hiakarantsika ao. Ao sa misy zavatra mahatahotra fa fahasoavana ireo ferin-dry zareo ireo? Fa izao, izay managna lolompo sy eritreri-dratsy amintsika aloha dia tokony hesorina dieny mbola eto fa sao fantany eo ireo tonga ao ko sao samboriny eo. Eritreri-dratsy inona indray re Lenesta? Hita ve misy fifampialognana na managna kakay antsika samy eto reto? Fantany ihany! Za polisy tsotra any reo fa sûreté mpiambina rehefa misy baolina igny agny Mahamasina. Sa misy mpifahavalo izany antsika le Nesta fa ndao a! Ity angamba matahotra ho samborina amin'ny rainy volabe agnaminy igny regny ko eo ty ry mody mamboamboatra resaka eo. Prime ako mare raigny sy izao agnohotra mamingavinga izao any no toetra sa mety koa any zao mama zizy. Aho ihany izao ro hiateheranareo sy razafy lahy, moa kory rangahy matoa. Sa misy mifampialogno zany lesy eo lenesta a! Tsara tsodrano agnareo raha misesiseheno a! Tehaka fotsiny aloha, ieka tehaka fotsiny aloha. Aia reto sa misy mitehaka izany vaovao tsara izany agnareo nefa ramose dia hitako mimehigna eritreritra ery. Dona kely agnaminy an radada zafy ary aloha. Ao amin'ny fra zao no mipetraka ny fagnontaniana. Madio fo ve agnao amin'izao hiresahana amin'ny polisy izao moa sadasada? Tsara tso-drano letsy le ty a! De raha fitolahy fitovavy a! Mba asiho mare manao vakamba telo mama zisy moa manakory? Avy ny azy manakeloka amin'onona. Ka ny anao sa heloka ro ibabohana fa ny fahavononana handray an'i dada zafy ro tianay ho fantatra, tsofy rano izy ho any baigna se heno a. Andao re olona hiakatra fa miandry zay ry zareo a. Farany ty, farany de farany ty hoy le nagninona teo moa dada zafy? Izao ro izy, izao ro marina. Hagnatitra ny taratasim-bolako aho sy ny taratasy fagnamarinana rehetra ry zareo polisy reo. Maty manko le raiben-jiolahy nikozana izay efa nahavita heloka be. De nisy lakisa feno harem-be nalain'ireo jiolahy ireo. Rehefa naveriny tamin'ny tompony ilay lakisa de Natolony ho fanangako manontolo ho prime-ko lesy fra a! Betsaka ny famotorana sy ny fagnadihadiana efa nataon-dry zareo tagnamiko. Ry zareo ro nivarotra ireo harem-beko ireo ka hagnatitra ny taratasim-bolako zareo fa navatagna any amin'ny banky any Ambositra manko ny volako. Sa misy atahoranareo fa andao moa tsika hiakatra? Dray! Fa ity misy saika hadiniko a! Aho namany hiatoka amin'ny lany rehetra amin'ny mariazintsika Dada Zafy a! Nahampiova ny fiainako loatra manko ity aferan-dakisy ity. Renareo teo. Aferan-dakisa. Tantara indray miseho nosoratan'i Ranty raha. Nahenoana ny feon'i. Sabine. Vatosoa. Zo. Niaraka tamin'i. Ratsim, Christian, Dery, Lucien, Justin ary ny mpanoratra. Nandray feo. Christian Rakotonirina.